Dia manolotra ny arahaba ombam-pirariantsoa antsika tsirairay avy mpanaraka ny fandaharana. Asainay am-panajana ary ianao hanaraka izany hatramin'ny farany. Raha mahakasika ilay tangoron-drahona ato avaratra atsinanan'i Madagasikara ato dia mizotra manantona tsikelikely ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy izy ka vokatr'izay dia hitondra rotsak'orana betsaka ho an'ny rahampitso ny ho an'ny aty Antalaha sy ny morontsirak'i Analanjirofo. Iny ary hitatra miandalana ka hahazo ny tapany avaratra iray manontolo iny izany. Raha mahakasika ny mandrafitra ny mety ho toetry ny androntsika dia alizay malefaka tsy marin-toerana. Toy izao kosa ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso e. Ny maraina dia ho avy ny orana ny aty Sava sy Analanjirofo aty fa hanao endrika tandrifin-drahona izany ny any Diana sy Sofia. Andrahona vitsy ary mety hibaliaka mihitsy ary ny masoandro ny aty amin'ny faritanin'i Toliara. Torak'izany ihany koa ny aty Atsimo Atsinanana. Tia sy ny any amin'iny Haute Matsiatra sy Amoron'i Mania iny. Andrahona ny andro any faritra sisa fa hisava miandalana eo ihany kosa anefa izany. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia hanao orana tandrifin-drahona ny aty Analamanga aty fa ho arahin-kotroka izany ny any Diana, ny aty Sofia. Torak'izany ihany koa ny amin'iny atitan'ny Melaky sy Menabe iny ary ny any amin'ny ny Itasy, Vakinakaratra ary Haute Matsiatra sy Amoron'i Mania. Ho avy ny orana ny aty Sava sy Analanjirofo. Atsinanana ary any Alaotra any Andrahona na Andrahona Fitsinandro ho an'ny faritra sisa izay tsy voatonona teo. Ny maripana ambany indrindra ho an'ny rahampitso nahitana fidinany kely, 13 degré celsius, hitantsika aty Vakinankaratra. Ny ambony indrindra kosa indray dia any amin'ny 34 degré celsius eo ho eo hitantsika aty Maevatanàna, Morondava sy Toliara aty. Ny ato afovoan-tany kosa dia manodidina ny 21 ka hatramin'ny 25 degré celsius. Raha hiampita ranomasina ary ianao dia toy izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireto tanàn-dehibe sy nosy manodidina ireto, hibaliaka be hiabe masoandro any Paris sy Milan, hifandibidimby eo rahona sy masoandro any Johannesburg sy Bangkok, hanao orana tandrifin-drahona kosa ny any Nairobi, Maurice, Seychelles ary La Réunion ary ho avy ny orana ny any Comores. Dia izay indray ary ny mamarana ny fotoanantsika. Ankasitrahanay feno ianao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Veloma tompoko.